Tompoko lahy sy tompoko vavy. Dia efa ela mihitsy no tokony hody fa dia miandry an'ity fisokafan'ny lalana ity. Ie, ho any amin'ny province Toliara, ho any Ankazoabo Sud. Aa dia ny niainana anazy dia arak'ireny hita amin'ny télé ireny natao izay niezahana ny nahafinaritra rehetra rehetra natao tao an-trano tao. Karakara biby fiompy, manao izay mahafinaritra, mijery télé e. Dia tonga ihany ity ny fotoana dia tsy maintsy hoe handeha izany. Amin'ny fandaminana ohatran'ny hoe mahafinaritra izao ka, mety tsara mihitsy. Irina mba ho voahaja. Entina am-bavaka koa mba tena ohatr'izao foana fa tsy dia hoe ary hoe malagasy halaza be amin'ny tsy fanarahan-dalàna fa mba tena hoe hanara-dalàna foana ny malagasy izany. Raha ny eritreritry ny handeha izao dia efa amam-bolana mihitsy nefa moa izao vao tafatra. Noho ny ilay tsy fisiana anefa dia tsy maintsy mandeha foana. Izay aloha izany Antananarivo dia hatrany indray anie izany vao nitady vola eny avaratra ao Mazangaha. Tsy nahataraiky fa arakaraka an'ilay hoe fiboina aloha dia izay no nahataraiky fa raha fandinihana aloha tokony efa nandeha efa hatramin'izay mihitsy. Fepetra takiana moa afa-tsy ny ara-fahasalamana aloha izany tena fepetra takianay a, araka ny itondranay hoe ny lalana sy ny ny andehananay dia rehefa salama ny vatana dia afaka mandeha. Efa elaela ihany, efa tamin'ny dix-neuf mars, izao vao mba afaka mba mandehandeha kely aloha. Tsy efa tapa-bolana angaha zay zay vao mba hoe tena tapa-kevitra ny handeha. Mba mba manaraka lalàna ilay izy fa ny tena zay. Ohatra hoe mikasi-bosy, misao tanana, zay angambany. Avy any Betafo izao izahay a, dia handeha ho any Antananarivo. Tsy efa vao nanomboka kelikely mihitsy ilay fikatonan'ilay lalana no nandrasanay azy. Tena mafy be, mafy be. Asa ny enjehana any. Dia tena mijaly be mihitsy na dia hoe izao ary izao dia mbola fijaliana be koa ilay fandehanana any mbola henjana be. Koa eo amin'ny resaka ara-bola tena tery be mihitsy izay. Marina izay fa avy any ambanivohitra fa ny any kosa izao na dia hoe mamboly ara dia tena tsisy n'inon'inona intsony mihitsy any fa fijaliana be daholo. Eo amin'ny mpitatitra izany dia tokony hoe ho sarotiny ihany aloha ilay mpitatitra izany e. Hoe amin'ilay fidiran'ilay olona mivezivezy ao anaty tôbila na hoe na dia ilay olona tokony hikasikasika an'ilay fiankinana sy ny rehetrarehetra ara izao a, tokony hoe ny tanana izany dia hoe manao croiser les bras foana ohatra fa tsy hoe mandehandeha fahatany ihany fa tsy ohatran'ny taloha intsony fa mila mitandrina be. Toerana naleha aloha avy any Betafo handeha ho any Ambositra, izany hoe avy aty Antsirabe handeha ho any Ambositra. Ny antony nandehanana tety izany namonjy raharaham-pianakaviana. Hafaliana ho anay mpandeha aloha izany ny fisokafan'ny lalana hatrizay e! Fa fotsiny ny olana izany manoloana an'izay zavatra izay dia na eo ary mandeha ihany ilay zotra dia manano sarotra ho anay mpandeha satria matatra ihany izahay amin'ilay valanaretina vao tsy voafehy tanteraka aloha. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.